Sotranao zahay ry Andriamanitra raisy zanaka ary fanay masino, sotra fa be ny famindraponao aminay. Tonga eto amin'izao tontolo izao ny fanjakanao. Hanjakanao aminay na amin'ny teny, na amin'ny asa, na amin'ny saina sy ny fo, eny ny fiainanay manontolo, dia iseho fa mpanjakanay tokoa ianao. Mangataka aminao ary zahay, ampio zahay mba hahay anaiky izany fanjakanao ao anatinay izany, ary mampianaranay, ahaizanay mamantatra ny sitraponao isanandro isanandro ao amin'izany fanjakanao izany, mba tsy ho voatarika ho amin'ny fanaon'izao tontolo izao zahay, ka hampisalasala ny olona ny fahitananay, na tena ho vahoakanao zahay na tsia. Misaotranao amin'ity alahady farany amin'ny epifania ity, izay ampahatsiarovanao tenanay hitodika tanteraka fa vahoakanao izahay, dia mba hamoa voamendrika ny fibebahana ao anatinay tokoa ny teninao izay afafy aminay. Dia taio ary ny teninao izay orena izao, aviaka mitenena fa mihaino anao zahay, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tomponay, amen. Dia faly miarabantsika rehetra ry havana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, natrarantsika ity alahady farany, izany hoe dia ity alahady fahadimy manaraka ny epifania ity. Ny tenin'Andriamanitra izay voalahatra ho antsika ny amin'izany alahady fahadimy manaraka ny epifania izany, dia ho hitantsika amin'ny filazantsara araka ny Matio. Ny Matio 7:10 dia ny 1:1-3 ka hatramin'ny 5:30. Matio 7:10, ny 1:1-3 ka hatramin'ny 5:30. Rehefa samy mahita isika dia ara-mitsangana hanome voninahitra n'Andriamanitra. Toy izao ny fivaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary nanao fanoharana hafa koa tamin'i Jesosy ka nanao hoe, ny fanjaka ny lanitra dia tahaka ny voatsinapy izay nalain'ny olona ka nafafy ny tany an-tsahana, fa kely noho ny voa rehetra izy, kanefa rehefa maniry dia lehibe noho ny anana, ka tonga azo dia avo ny voromanidina ka mitoetra ao amin'ny ratsany. Ary nanao fanoharana hafa koa taminy izy hoe, ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny masirasira izay nalain'ny vehivavy anankiray ka nataony tao amin'ny koba intelo ny famarana mandra-pahazoan'ny masirasira azy rehetra. Fanoharana no nilazany Jesosy izany zavatra izany tamin'ny vahoaka, ary tsy nisy nolazainy taminy afa-tsy tamin'ny fanoharana, mba hatanteraka izay nampilazaina ny mpaminany hoe, hiloha-bava, hilaza fanoharana aho, hanambara zavatra izay nafenina hatr'izaina norenana izao tontolo izao. Ray masinao manamasinanay amin'ny fahamarinana, fa ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra anie ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitiavan'i Jesosy Kristy Tompo, ary ny firaisana sy ny fiombonana amin'ny fanahy masina hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Ity alahady ity no mamarana ny alahadin'ny epifania amin'ity taona 724 ity. Amin'ny alahady ho avy isika dia anomboka hianoka ny Paska, ka hiditra amin'ny alahady 9 mialohan'ny Paska. Alahadin'ny epifania izay alahady ampiariariana indrindra ny fiposahany fahasoavan'Andriamanitra na ny fiposahany voninahitr'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao. Izany hoe zavatra miposaka, mitosaka, dia Andriamanitra tonga eto amin'izao tontolo izao, ary anomboana izany alahadin'ny epifania izany, izay hitatsika raha ny teksta voalohany tamin'ny alahadin'ny epifania dia mampahatsiaro ireo jentilisa
ndre olo-kendry jetilisa izay nisehoan'ny kitana mamirapiratra zay nanambara ny fahaterahan'ny mpamonjy ny fahaterahan'i Jesosy Kristy. Amin'ity alahady ity dia miresaka indrindra ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra zay iverimberena ny matio resana. Eny miresaka izany avokoa ny filazantsara efatra, miresaka azy na lazaina hoe fanjakan'ny lanitra na lazaina hoe fanjakan'Andriamanitra, izany fanjakana izany. Fa inona ny ao ambadika izay lazaina ny amin'izany fanjakan'Andriamanitra izany. Raha manao ity fanoharana ity Jesosy, azony mpihaino ve ny zavatra lazainy? Azony vahoaka ve izay zavatra lazainy Jesosy? Moa tsy zavatra andrasany jiosy mafy izany zavatra izany. Tena nandrasany Jesosy jiosy mafy izany zavatra izany, ny amin'ny hoe fanjakan'Andriamanitra. Fa azony ve izay lazainy Jesosy? Nanantena ny jiosy fa ny fanjakan'Andriamanitra izay ho tanteraka dia ilay fantanterahan'ny fanjakan'i Davida eto amin'izao tontolo izao, ka ny Israely hanana voninahitra lehibe hita eto amin'izao tontolo izao, ka hanjaka amin'izao tontolo izao, hampanompo ny olona rehetra eto amin'izao tontolo izao. Izy no handradray ny firenena rehetra, ary amin'izany dia hiseho amin'ny hery sy ny voninahitra ny Israely. Izany nahatonga ny fariseo hikojakoja fatratra, ny fariseo sy ny mpanoradalàna hikojakoja fatratra sy hikarakara ny zanak'Israely mba homendrika izany fanjakan'Andriamanitra izany, satria izany fanjakana izany dia miorina ao amin'ny lalàna tokana, dia tsy hafa fa ny lalànan'i Mosesy izay natao hikajiana sy hiarovana izany fanjakana izany, hampiariariana fa fanjakan'Andriamanitra izy. Ka tamin'ny alalan'ny fitandremana ny lalàn'i Mosesy no noheverina fa ho fahatanteran'izany fanjakana izany. Ary mianiova koa izany zavatra izany hitantsika ny amin'ny ilazan'ny Paoly ananaran'ny kristianina tany Korinto, satria rehefa nitory ny fanjakan'Andriamanitra ny apôstôly dia lasa nisy fifampiandaniana, ka toa lasa voazarazara sahady ilay fanjakan'Andriamanitra, satria noheverin'ny olona fa zavatra misehoseho ety ivelany, hita amin'ny fiainana ety ivelany, araka izay anamboarany olona azy izany fanjakana izany. Hain'ny olona amboarina, ka ny olona niezaka hanangana fanjakana tahaka ny fanjakana misy eto amin'izao tontolo izao. Diso fanantenana ny jiosy niandry an'i Jesosy hiakatra tany Jerosalema. Diso fanantenana izy ireo, ka nivadika hoe homboy amin'ny hazo fijaliana, satria nanantena izy ireo fa ity ilay nahay namoky ny 5,000 tany anefitra, namoky ny 4,000 tany anefitra, ity ilay nahay manasitrana ny boka, ity ilay nahay nanangana ny maty, ity ilay nahay nitondra fahasoavana ho an'ny marary rehetra izay nanatona azy, ary na dia ny demonia aza dia nanaiky azy. Ity ilay mpanjaka antenaina hitondra izany fanjakana izany, ka dia aleo tsy hiandry ny sitrapony, fa aleo ho tonga amin'izao ka hanangana izany fanjakana izany amin'izao isika. Ka dia izy ireo niezaka hapiditra an'i Jesosy ho mpanjaka, fa diso fanantenana izy. Fa hoy Jesosy, ny fanjakako tsy avy amin'izao tontolo izao, sy izao tontolo izao no hanolotra izany fanjakana izany ho amin'izay ho an'Andriamanitra, fa Andriamanitra no manana izany fanjakana izany ka mandray izao tontolo izao ho ao aminy mba hanjakany eo aminy. Teneniny mafy Paoly mafy ny kristianina tany Korinto amin'izany, satria
nizarazara na nieritreritra ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra ho azon'izy ireo tefena araka izay ataony, ka hoy ny sasany, zahay any Paoly, zahay any Apôlôsy, zahay any Kristy, zahay tahaka izao. Fa tsy izany ny fanjakan'Andriamanitra. Andriamanitra fampiraisany. Ary lazainy Jeremia eo zany, fa hoy izy voaozona izay matoky olona. An'Andriamanitra ny fahefana rehetra any an-danitra sy ety an-tany, izy ny tompony. Ka dia nilaza fanoharana tamin'ny vahoaka Jesosy, ny fanjakan'ny lanitra hoy Jesosy dia tahaka ny voatsinapy. Manaitra ny olona izany fanoharana izany, ny voatsinapy izay voakely farany kely indrindra, izay tsy eritreretina akory koa hoe manana aina noho ny foniny izay matevina. Ka dia tahaka ny zavatra azo anaovana tohitohizana, mety azo anaovana firavaka na sahala amin'izany, toy ny zavatra toy ny plastika tsy manana aina, tsy misy ilana azy. Fa toy izany ny fanjakan'Andriamanitra hoy Jesosy, tahaka ny voatsinapy nalain'ny olona, nafafy ny tany atsahany. Ary rehefa nafafy ny tany, tonga teo amin'ny tany tsara, naniry, tonga hazo lehibe noho ny anana. Voatsinapy moa misy karazana maromaro ihany, 2 na 3 ngamba ny karazana. Fa ity voatsinapy lazain'i Jesosy ity dia ilay voatsinapy anankiray izay ampiasaina motarda moa, ilay ampiasainy anaovana ireny motarda reny zany, io ilay lazain'i Jesosy eto, le bebe noho ny anana izy. Zany hoe dia voatsinapy ity dia azo anaovana sakafo ihany koa zany, ka izay no ambolena azy any an-tanimboly. Fa misy ireo voatsinapy sasany izay tsy anaovana izany, tsy ampiasaina amin'izany, fa karazan-kazo ihany izy. Dia tahaka izany amboleny olona an-tsany. Meloha ity filazan'i Jesosy ity dia ny efa lazain'i Jesosy ny fanoharana ery aloha, ny amin'ny voana fafy, le voany fanjakan'ny lanitra hoy Jesosy dia tahaka ny olona anankiray izay namafy voa dia tamin'ireny voana fafy ireny very ny 3 toko ary ny 2 toko ihany no mba nanantenana vokatra. Tao reo ny fafy teny amin'ny lalana, lanin'ny voromanidina, tao ny mifafy teny amin'ny tsilo, izay ny tsiry ihany fa ny giaja ny fiainana izao. Tao ny voafafy teny amin'ny tany vatolampy, naniry satria mando lava ny tany eny amin'ny vatolampy, ka naniry kanefa avy ny ainandro, tsy nanapa-kalala izy, maty. Eo no isehoany zany fanjakan'Andriamanitra izany. Ny fanjakan'Andriamanitra dia tsy hafa fa Andriamanitra tonga ka hanjaka amin'ny fiainan'ny olona tsirairay, hanjaka amin'ny fiainan'ny olona tsirairay. Ary raha manjaka ao izy dia izy ihany no tsy maintsy ho resahany olona ho fiainany, ary ahatsiaro fa very izy raha ivelany zany fanjakan'Andriamanitra izany. Isan'izay fianarana tsara indrindra ny amin'ity fanjakan'Andriamanitra ity, ny fiasan'ny tantely, ny reny tantely. Ny reny tantely dia manana mpanjaka, dia ny mpanjakany na ny reniny izay topoiny dia izy no didinina izy rehetra, ka kojakojainy fatratra, mampalahelo ny tantely rehefa very na maty izany reniny izany. Fa mivezivezy, mandeha mivezivezy, dia mipetraka etsy, dia avy eo indray dia mipetraka ery, dia avy eo indray mandeha mandra-pahatapitra izy rehetra ho faty. Rehefa tsy manana mpanjaka, tsy mahalala mitady sakafo intsony ny tantely rehefa very reny, tsy mahalala manao asa intsony. Fa rehefa ao ilay mpanjakany dia tsy mila apirisiana izy, fa etseny zany fitiavany sy fanompoany ny mpanjakany izany, ka dia manompo azy. Ary io endriky ny fanjakan'Andriamanitra. Izany hoe rehefa Andriamanitra no voaresaka ao amin'ny tokantrano dia manjaka ao Andriamanitra. Mampatsiaro zany ilay lazaiko teo,
tsika zao manana ny gazety Akonambatovinahky dia tahaka ny voa fafy io gazety Akonambatovinahky, ny radio teny fiainana, dia tonga eo amin'ny tokantranony olona, amidy eo an-tokotany, fa misy ny olona, misy isika no mandalo fotsiny. Ngamba le azon'ny voromanidina, le voateny amin'ny lalana azon'ny voromanidina, misy ny mijery fotsiny, tsy ilainy ity, tratra ny fiaiaiany zao fiainana izao, na dia mora kely aza ny vidiny. Ao ny radio teny fiainana, tonga ao atokantrano, fa miaino izany ve? Zavatra hafa no mety mahavariana ienoana sy jerena, fa miaino izany ve? Manjaka ao ve Andriamanitra? Fa ny fanjakan'Andriamanitra dia te ahita ny asan'Andriamanitra mandrakariva, te handreny voninahitran'Andriamanitra mandrakariva, ary io no ilazany Jesosy amin'ilay fanoharana voalohany, ny fanjakan'ny lanitra dia tahaka ny voa fafy, ao ny latsaka amin'ny tsilo, ao ny latsaka amin'ny reo tany rehetra, very ny telo, fa ny ray ihany no latsaka tao amin'ny tany tsara. Ka miditra eto amin'ity voatsinampy ity, izany fanjakan'Andriamanitra izany, araka izay nolazaina teo amin'ny voalohany, dia hoe tsy avy amin'izay ataontsika, fa avy amin'izay ataon'Andriamanitra ho antsika. Ohatra anankiray ity olazaiko ity, indray mandeha dia resaka any amin'ny tany Bedahalo, satria ny aina izany zavatra izany. Very nisy reto olona izay nanana omby roa, very le omby lasa ny dahalo, dia nandeha ny taona, 2 taona, 3 taona, 4 taona, 5 taona, 5 taona teoriana, nietsika ny fanjakana nanao opération, hijery reo omby rehetra izay tsy mazava eran'io faritra io. Dia rehefa nizahana ny omby rehetra, dia voavory misy aomby 1000 izay tsy voasoratra amin'ny bokin'omby, ka dia nangonina tamin'ny toerana anankiray. Dia natao ny antsoavo, nalefa tamin'ny radio, hoe izay rehetra nanana omby very hatramin'izay dia tongava aty ananina, fa misy omby be dia be reto izay tsy mazava. Dia tonga ny olona samby nizaha ny ombiny teo, dia mba tonga teo koa izy mianaka reto izay nanana ny ombiny efa very 5 taona lasa zay, 5 taona lasa zay. Rehefa tonga teo izy, tsy izy mianaka fa ilay rangahy ihany ny tonga, dia tonga teo ilay rangahy dia nijery, jerena ny omby, dia nahita omby anankiray izy, ary fantany avy hatrany fa niazy io omby io. Dia nanatona ny mpikarakara izy, azafady tompoko, ty omby ty. Dia hoy ilay tompon'omby, hoy ilay mpikarakara, inona ny famantarana? Aiza ny famantarana? Ity ny fanamarinana ny fahaverezana, ny passeport, ny taratasy ny kahien'omby, dia ity, dia nijerena. Ny ombinao angeranga ity omby ty manja mena, fa ny ombinao manja fotsiny, ka tsy anao ty omby ity, hafa ny ombinao. Marina fa mbola kely ny ombinao, tamin'ity fomba fitenenana le omby vatombatony zany, mbola vatony ny omby tamin'izay, fa ity vosotra ty omby ty, mety tsy anao ity. Dia hoy le rangahy, io tompoko, izao ny famantarana, omby tsarety io omby io, ka jereo ao amin'ny orony ao fa noloahana, ary raha misy loka ny orony dia io, jerena tokoa, dia io ny loka amin'ny orony. Eny, loka tokoa ny orony ty omby ty, kanefa ny porofo eo am-pelantananao mbola tsy manamarina fa anao ny omby, tsy anao ny omby, satria ny lokony tsy mitovy. Dia hoy le rangahy, eny, mety hitovisany olona ny marika rehetra, fa izao manana zanaka lahy anankiray, ary misy kilalao fanao ny ty omby ty sy ny zanako lahy, ary na dia mety miova aza ny zavatra rehetra, na dia 5 taona aza, inoako fa tsy ho adinon'ny omby io zany. Dia lao ary ny zanakao, dia lasa nalaina tany an-tanàna ilay zazalahy. Voalavitra ilay zazalahy, dia sioka zany, antsa moa ny fitenin'ny any atsimo azy, nanao antsa amin'ny sioka,
dia nisioka ilay zazalahy dia sioka mafy izy nalefa ny an-trano dia ela ny ela taitra imanjamena tao anatin'ny omby maro. Ilay feo efa tsy reny ela nizay reny tampoka dia nandindia tao anatin'ny omby be dia be anarivony izy. Nisioka ihany ilay zazalahy ary tsy tana fa notrongisin'ilay manjamena daholo ny omby rehetra manodidina azy ary tsy ela manjamena dia tonga teo anoloan'ilay zazalahy ary nipetraka ilay zazalahy ka dia nilelaka ny lohany ity omby. Jesosy niteny hoe ny omby mahalala ny tompony fa ny mpanompoko ny oloko tsy mahalala ny Andriamanina. Dia resy lahatra ny tompony andraikitra marina fa tenanao ny omby. Misy zavatra toa tsy inona akory iaina ny fiangonana, fitaizana tao amin'ny sekoly alahady, fitaizana tao amin'ny sampana maro samihafa, eny fa ny batisa masina izay toa zary kilalao sy fanao ny fiangonana, ny sakramentan'ny fanasan'ny tompo, kanefa dia io no hamantaran' Jesosy ny olon'ny fanjakana. Raha tena mitoetra ka mandray izany sy mampaniry izany eo amin'ny fiainany ny olona ka miaina izany fanjakan'Andriamanitra izany. Ny fanjakan'Andriamanitra mitondra fifaliana ho an'ny hafa, mitondra fifaliana ho an'ny hafa, ho an'izao tontolo izao araka izay lazaina eto, fa rehefa naniry ilay voatsinampy izay tsinotsinona akory lasa nisy aina tao aminy ka naniry ny oatra noho ny azo rehetra, tonga ny voromanidina ka nialokaloka taminy. Tonga fifaliana ho an'ny be sy ny maro, tonga fiadanana ho an'ny be sy ny maro. Dia izany ny olona iorenan'ny fanjakan'Andriamanitra, mampanjaka an'Andriamanitra eo amin'ny fiainany ka ho tonga fifaliana ho an'ny manodidina azy. Ny fanjakan'Andriamanitra hoy ny ambara eto ihany dia tahaka ny masirasira izay nalain'ny vehivavy ka nataony ao anaty koba. Ny lalovay fampiasan'ny mpanao mofo gasy no resahana eto. Izany hoe ny mpanao mofo gasy taloha dia tsy dia mampiasa karbonaty loatra, tsy hain'ny olona ny karbonaty, fa ny sisa amin'izay nanaovana mofo ihany, ny koba amin'ny sisa amin'izay nanaovana mofo ihany no ahay amin'ny masoandro, ary dia inondray no afangaro amin'ny koba izay halona ny arivan'io hanaovana mofo raha pitso maraina. Ary dia iny no masirasira, iny ilay angonina, satria misy mitahiry kanefa tsy azo angonina maharitra, fa rehefa angonina maharitra dia maty ny heriny, fa na miova izy ka tsy mitondra tsiro tsara ho an'ny mofo intsony, ho an'ny lalovay izay niotrika ela. Ka dia tahaka izany ny fanjakan'Andriamanitra, izany hoe ny olona nandray izany fanjakan'Andriamanitra izany, nandray an'i Jesosy Kristy, dia tahaka ny lalovay na dia eo anatrehan'ny fiarahamonina misy aza dia iseho miariary hampitombo izany, fa tsy mitahiry izany, tsy mitahiry izany, fa hampitombo izany hoe hitaona ny hafa ho ao amin'Andriamanitra, ho ao amin'ny Kristy Jesosy koa. Ny epifania riavana dia mitarika atsika, mampahafantatra atsika fa isika dia napetrak'Andriamanitra eto amin'izao tontolo izao ho fahazavana eto amin'izao tontolo izao, ho aina ho an'izao tontolo izao, ho hery ho an'izao tontolo izao, hanome tsiro ny fiainana eto amin'izao tontolo izao. Eto amin'izao tontolo izao izay simba, lo, ny raparapa ao anatin'ny miaizina, kanefa ho an'izay olo ny fanjakan'Andriamanitra dia izy no fahazavana ho an'izao tontolo izao. Mandehana ary hoy ny tompo, dia ny mbola manana ny mazava ianareo, fa andrao atrahatra anareo ny maizina. Isika tsy maintsy manao ny asan'izay naniraka aho Jesosy, raha mbola toandro ny andro, avo ny alina, dia tsy hafa miasa intsony ny olona. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra ray sy zanaka ary fanahy masina, izay azy hatramin'ny taloha indrindra ho azy mandrakizay. Amen. Raiso ny fitahiana. Ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitiavan'i Jesosy Kristy Tompo, ary ny firaisana sy ny fiombonana amin'ny fanahy masina ho aminareo rehetra ny hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen.